Ie dia ampy fifaliana lehibe indray no entina hiarahabana antsika tsirairay avy a, izay inoako fa efa teto ianao tamin'ny fotoana teo aloha teo a, ary mbola mahafoy fotoana ho an'Andriamanitra ho amin'ity fotoana amin'ny 12 ity, dia manonona ny fiadanan'i Jesosy amintsika tsirairay avy tonga manatrika eto amin'izao toerana izao. Arahabaina manokana ihany koa anefa ny reny satria androany a, Amin'ny maha fetin'ny reny androany dia hanana fitsimbinana manokana avy any an-danitra ny renim-pianakaviana rehetra androany, indrindra indrindra ny fahasoavan'Andriamanitra dia hiatafo ny tena hoe mbola hitobatobaka eo amin'ny fiainan'ny renim-pianakaviana rehetra sa tsy izany ve? Tsy haiko hoe faly ve ianao sa tsy faly ny amin'izany fahasoavana lehibe izany? Ndao ary hiteha-tanana ho an'i Jesosy satria Izy irery ihany ny hamatsy anao an'izany fa tsy hoe olombelona akory an! Ary mino izahay androany fa tena ho tsapanao mihitsy hoe hisy fiavahana feno indray ny zavatra raisinao anatin'izao fotoam-bavaka izao an! Tsy adino ihany koa anefa ny any an-tokantrano any an! Manaraka an'ity fotoam-bavaka ity tsy tapaka, izay inoako manokana hoe Andriamanitra ihany koa dia tsy mba hanapaka ny famindrampony amiko sy aminao mihitsy amin'izao fanarahana ny fotoam-bavaka izao an! Fa ny fiadanan'i Jesosy anie hisisika hitoetra mandrakariva eo amin'ny fiainantsika tsirairay avy manaraka an'ity fotoam-bavaka ity. Hanombohantsika ny fotoana ary dia manasa ny ato an-tranon'Andriamanitra hitsangana amin'ny toerana misy azy dia hivavaka isika. Ny any an-tokantrano ihany koa manasa anao aho hifantoka tsara, hametraka, hanadino izay zavatra manodidina anao fa andao tsika tena hilomano indray ao amin'ny fanatrehan'Andriamanitra mandritra izao fotoana izao. Tsy ela Fa tena hoe ho tsapanao anatin'izao fotoam-bavaka izao, rehefa tena amin'ny fanompoanao feno hetaheta no entinao manatrika an'ity fotoam-bavaka ity fa tsy amin'ny fahazarana, dia matoky aho fa isaky ny fotoana anatrehanao ny fotoam-bavaka dia mahatsapa kasika amin'ny Fanahy Masina ianao, miteny aminao Andriamanitra, mahare zava-baovao indray ianao anatin'ny fotoam-bavaka, ka inoako fa antsika manatrika eto ihany koa dia manantena an'izany androany. Asandrato ary ny tananao havanana dia ao anatin'ity vavaka ity Andao tena tsika rehetra mihitsy ny hivavaka. Tsy izay ety anoloana ity ihany ny hivavaka, fa isika rehetra mihitsy ny hivavaka. Mba tena tsy hisy hiala maina eto, fa ny andrandraintsika androany dia izao hoe, ho marina sy matoky amin'ny teniny Andriamanitra hoe, na aiza na aiza iangonan'ny roa na telo amin'ny anarany dia eo afovoany Izy. Ray ô, mankasitraka ny amin'ny fahasoavanao. Afaka miantso hoe Ray izahay satria nahoana? Rainay tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo Ianao izay nanome anay ny famonjena 2000 taona lasa izay. Mankasitraka ny amin'ny rà nalatsakao Andriamanitra ô. Mankasitraka ny amin'ny famonjena nataonao Jesosy a. Satria izany ny antony mbola ahafahanay manantona Anao eto amin'ity toerana ity. Izany ny antony, loharano iray tena hoe lehibe tena lehibe dia ny famonjena nataonao anay nahafahanay hiaraka hanompo Anao eto amin'ity toerana ity. Mankasitraka Anao izahay Andriamanitra ô. Fa raha hiaraka hanompo Anao eto amin'ity toerana ity izahay Jesosy amin'izao fotoana izao dia fanahy iray ihany miasa eto ary tsisy hery Ka hatohitra ny fanatrehanao eto amin'ity toerana ity satria mahery vaika ny fanatrehanao eto androany. Ho anao ny voninahitra Andriamanitra o, ho anao ny dera. N'iza n'iza tonga eto, n'iza n'iza manaraka an'izao fotoam-bavaka izao dia tsy ho foraniko amin'ny anaran'i Jesosy tsisy hiala maina satria marina sy matoky amin'ny teniny Andriamanitra. Mino aho fa eto Izy ary mino ny antom-pisiany eto amin'ity toerana ity aho. Andriamanitra ô, andeha haverina aminao ny haja sy ny saotra ary ny dera. Miankohoka sy misaotra Anao izahay satria mendrika an'izany Ianao. Hidera Anao izahay satria mendrika an'izany Ianao, satria izahay, ilay manam-pofonaina noforoninao, hidera Anao. Dia androany, raha hanandratra fiderana eto izahay, Jehovah ô, dia fiderana ankasitrahanao izany. Raha hanandratra fiankohofana eto izahay, dia hahakasika ny fonao eo amin'ny seza fiandriananao izany. Ary raha handre Anao izahay rehefa avy eo hanatitra ny fanatitra izahay, dia matoky izahay, Andriamanitra ô, fa tsy hisy fombafomba izany na dia kely aza, fa Ianao niasa ao anatin'izany rehetra izany, ary inoanay fa tsy hiala aminay, tsy hiala eto ny tananao mahery. Asandratra ho Anao ny haja sy ny saotra ary ny dera, Ray Masina tsara indrindra. Andao no fa ho fantanantsika ho an'i Jesosy tsika. Ahofaifay ho an'ny Fanahy Masina ny tananao fa eto Izy amin'izao fotoana izao. Tena aoka hanompo amin'ny fonao rehetra sy amin'ny herinao rehetra ianao ary amin'ny fanahinao. Aza tena hoe aza tena tohero mihitsy tsy ho latsa-paka ao anatin'ny fonao ny fanompoana ny fahazarana fa tena andao tena hanompo ny havao indray ny fanompoanao an'Andriamanitra any amin'ity lahady ity satria manana zavatra homanina ho anao Izy. Dia aoka ny fonao ihany koa androany tena hifantoka Aminy, tena hiantoraka Aminy, Tena hanompo Azy amin'ny fo torotoro sy amin'ny fanahy mangorakoraka ianao androany satria eto Izy. Mankalaza Anao izahay Ray ô. Mankalaza Anao izahay Jesosy ô. Misaotra Anao izahay Ray Masina tsara indrindra. Aleloia, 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 aleloia. Amen. Ndao tsika mbola hiteha-tanana amin'ny alalan'ny fiderana anao. Ary raha mbola misy teha-tanana mafimafy noho izany any aminao, andao homentsika an'i Jesosy ny voninahitra, andao homentsika an'i Jesosy ny haja satria Izy irery ihany no mendrika an'izany, ary ao anatin'ilay fitiavan-tanana mbola tsy mijanona io dia ho raisintsika ny mpitarika fiderana. Manompoa ny Tompo amin'ny fonao ravoravo ianao fa tsy ataon'i Jehovah tsinontsinona izany. Haleloia! Ndao mbola hiteha-tanana mafy ho an'i Jesosy indray tsika androany. Asio horakoram-pifaliana ho fanomezantsika voninahitra, ho fiderantsika ho an'i Jesosy. Raha mbola misy mafimafy noho izany dia andao tsika hihorakoram-pifaliana ho an'i Jesosy irery ihany ho voninahitra. Haleloia! Eny tompoko, manamafy ny arahaba ho antsika izay tonga eto hanompo an'Andriamanitra, ho anao izay ao an-tokantrano ihany koa. Tena hoe hiseho amintsika tsirairay avy anie ny voninahitr'Andriamanitra. Hamafisina hatrany ihany koa ny fiarahabana ho antsika renim-pianakaviana nahatratra ity andro androany ity. Ho reny ho tahian'Andriamanitra manokana anie ianao a! Ho feno fahasoavana anie ianao a! Tahaky ny Debora ange ianao ho sahy hijoro amin'ny ady rehetra, ho vonona amin'ny ady rehetra ary handresy amin'ny ady rehetra, sa tsy izany ve? Raha faly ianao ary raha marina izany dia andao mbola hiteha-tanantsika dia mbola asiana horakoram-pifaliana ho an'i Jesosy ny voninahitra. Amen. E Jesosy ny ihany. Raha eto Izy a, tsy hoe hijerijery ny fahatongavana eto fotsiny a, fa tena hiditra an-tsehatra sy hiasa eo amin'ny fiainanao. Amen. Za manokana raha mba nandinika ny Baiboly a, tamin'ny fotoana rehetra izay anatrehan'i Jesosy a, Dia tsy maintsy nisy fahagagana lehibe foana, sa tsy izany ve? Hitako manokana amin'izany ilay vehivavy izay narary nandritra ny 12 taona, tena efa nandany ny fananany tamin'ny fitsaboana maro isan-karazany fa tsy nahitana fanafana. Fa rehefa nanatrika tamin'ny fotoana anankiray Jesosy dia nikitika ny lamban'i Jesosy fotsiny izy dia nahazo fanasitranana. Ianao koa androany hikitika an'i Jesosy amin'ny alalan'ny fiderana sy ny fanompoana ankasitrahan'Andriamanitra androany. Ho afaka aminao ny aretina, ho afaka aminao ny olana, ary ho afaka aminao ny zavatra sarotra rehetra satria Andriamanitra Ray ihany, Andriamanitra tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay no tompontsika eto amin'ity toerana ity. Andao porofointsika an-kira fa eto Jesosy ary eto ny heriny ary marina amin'ny teniny Izy. Eo ary tompoko. Ndao tsika hidera an'Andriamanitra. Manatrika eto Jesosy Tompo. Eto izy androany e, miomana ianao fa misy raha eto ny any a. Ambelao ao izay problemo, repirepenao ao ya. Eto Jesosy ny any a, hikarakara anao a. Manatrika eto Jesosy Tompo, eto izy androany e, miomana ianao fa misy raha eto ny any a. Avelao any izay problemo, repirepenao ao, eto Jesosy ny any a. Misy fanafana ho anao androany. Eto Jesosy ny any e. Misy fitahiana ho anao androany. Eto Jesosy ny any a. Misy fanasitranana ho anao androany. Eto Jesosy ny any e. Misy fifaliana ka tsy mety ho lany ho Eto Jesosy ny any a. Oh, misy fanafana ho anao androany. Eto Jesosy ny any e. Misy fitahiana ho anao androany. Eto Jesosy ny any a. Misy fanasitranana ho anao androany. Eto Jesosy ny any e. Oh, misy fifaliana fa tsy mety ho lany ho Eto Jesosy ny any a. Hewa! Samia midera, samia mankalaza an'i Jesosy Tompo anatrehany lehibe eto. Ya. Raha mila anao dia seho anio ny voninahitr'Andriamanitra Manatrika eto anio Ilay mpanjaka ny lanitra Ny atongavana eto dia te hamonjy Tsy hanafaka antsika ia Raha mila anao androany dia ho resinao izany Raha mila anao dia seho anio ny voninahitr'Andriamanitra Manatrika eto anio Ilay mpanjaka ny lanitra Ny atongavana eto dia te hamonjy Tsy hanafaka antsika Raha mila anao androany dia ho resinao izany Misy fanafana ho anao androany Eto Jesosy ny any e. Misy fitahiana ho anao androany Eto fanasitranana ho anao androany. Eto Jesosy niany e. Oh, misy fifaliana be tsy mety ho lany ho ahy. Eto Jesosy niany Oh, misy fanafana ho anao androany. Eto Jesosy niany e. Misy fitahiana ho anao androany. Eto Jesosy niany Misy fanasitranana ho anao androany. Eto Jesosy niany e. Oh, misy vola be tsy mety ho lany ho ahy. Eto Jesosy niany Ewa! Samia miteny! Derao Jesosy! Misy fanafana ho anao androany. Eto Jesosy niany e. Misy fitahiana ho anao androany. Eto Jesosy niany Misy fanasitranana ho anao androany. Eto Jesosy niany e. Oh, misy fifaliana be tsy mety ho lany ho ahy. Eto Jesosy niany Oh, misy fanafana ho anao androany. Eto Jesosy niany e. Misy fitahiana ho anao androany. Eto Jesosy niany Misy fanasitranana ho anao androany. Eto Jesosy niany e. Oh, misy vola be tsy mety ho lany ho ahy. Eto Jesosy niany Oh, eto Jesosy niany e. Eto Jesosy niany e. Oh, eto Jesosy niany e. Eto Jesosy niany Manatrika eto izy androany e. Eto Jesosy niany Oh, eto Jesosy niany e. Eto Jesosy niany Eh, eto Jesosy niany e. Eto Jesosy Oh, eto Jesosy niany e. Eto Jesosy niany Oh, manatrika eto izy androany e. Eto Jesosy niany Oh, eto Jesosy niany Eto Jesosy niany Halleluja! Asio horakoraka be mihitsy ny fahatongavan'i Jesosy. Tonga Izy hanafaka anao. Tonga Izy hanasitrana anao. Tonga Izy hitondra fitsaharana eo amin'ny fiainanao. Ary tonga Izy hamaly ny hentahentanao, hamaly ny fanirianao. Inona ny tadiavinao androany? Efa eto Jesosy. Efa eo amin'ny tokantranonao ihany koa Jesosy hiasa eo amin'ny fiainanao. Sa tsy izany ve? Ho marina aminao anie izany. Satria Andriamanitra rehefa manatrika dia henoko ny voninahiny ny toerana rehetra. Androany hanenika an'izao trano izao ny voninahitr'Andriamanitra. Hanenika hatrany an-tokantranonao ny voninahitr'Andriamanitra. Amen. Misaotra Jesosy noho ny fanatrehanao ary tsampanay tokoa izany fa eto ianao. Ary raha eto ianao androany dia hikoriana ny herinao hanatrika anay. Miankohoka izahay, manome voninahitra satria tsampanay hoe mahery ho fanatrehanao eto. Aleloia. Misaotra Tompo. Eto Jesosy, eto Jesosy. Amen, amen. Ankasitrahanay ianao Andriamanitra. Ankasitrahanay ianao Jesosy. Ankasitrahanay ny fanatrehanao. Misaotra indrindra anao izahay. Miankohoka anao izahay. Manome voninahitra anao izahay Tompo. Amen, amen. Eto Jesosy. Eto ianao Jesosy. Eto Jesosy. Tsapako izao. Eto izy. Tsapako izao. Eto izy. Mirehitra ato anatiko. Alléluia. Mirehitra ato anatiko. Alléluia. Mirehitra ny fanahinao Jesosy. Ny fanahiko. Noho ny fanatrehanay. Noho ny fanatrehany. Andao mbola mafisika ihany fa eto Jesosy androany. Eto ny fanatrehany mahery vaika. Eto Jesosy. Za mihitsy Jesosy ô. Tena za mihitsy. Misaotra anao zahay. Eto Misaotra Miasa ny fanatrehanao. Tsapako izaho eto izy. Tsapako izaho eto izy. Mirehitra ato anatiko. Misaotra Jesosy. Mirehitra ato anatiko. Atsangano ny tananao dia ataovy amin'ny fonao rehetra izany hira izany. Ny fanahiko noho ny fanatrehany. Jesosy ô, sambatra izahay atrehinao androany. Tena misaotra anao fa manatrika eto ianao. Tena misaotra anao satria tsy sambanay hoe mahery vaika eto ny fanatrehanao ary tsisy hiala maina izahay androany. Marary sitrana, manana olana hivaha. N'iza n'iza kivikivy, diso fanantenana, noho izany fanatrehanao izany Tompo ô. Ahery indray, hisainana indray. Haleloia. Misaotra Tompo. Misaotra anao, misaotra anao, misaotra anao, misaotra anao. Manome voninahitra anao izahay Andriamanitra. Amen. Haleloia. Haleloia, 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 haleloia. Soa mihitsy ny fanatrehanao eto Tompo. Tena tsy sampanay izany. Amen. Ndao mbola mampitsika ihany hoe Yes Jesosy. Eto Jeso, eto Jeso, tsapako izaho, eto izy. Mirehitra ato anatinay Jesosy ô. Haleloia. Mirehitra ato anatiko ny fanahiko. Samy Jesosy noho ny fanatrehanao izany. Noho ny fanatrehany. Eto ianao Jesosy ô. Eto ianao Jesosy ô. Eto Jeso, tsapako izaho, eto izy. Mirehitra ato anatiko ny fanahiko noho ny fanatrehany. Mirehitra ato anatiko. Mirehitra ato anatiko Ny fanahiko. ny fanahiko Noho ny fanatrehany. noho ny fanatrehany. Mbola lazao eny mirehitra ato anatiko. Mirehitra ato anatiko ny fanahiko Noho ny fanatrehany. Haleloia. noho ny fanatrehany. Noho ny fanatrehany. Haleloia. Noho ny fanatrehany. Misaotra Jesosy o. Tena tsampanay hoe fahasoavana be ho anay mihitsy ny fanatrehanao eto androany. Satria tsampanay hoe amin'ny fanatrehanao a, dia manokatra lalana be da be mihitsy ianao a. N'inon'inona lalana nihidy a, dia sokafanao noho ny amin'izany fanatrehanao eto izany. Satria mpanao lalana ianao dia mpanao fahagagana ianao dia mitana ny teninao ianao. Izay no maha izy anao Jesosy o. Haleloia, haleloia. Misaotra anao izahay. Misaotra anao izay Tompo. Eto ianao, tsampanay izao. Amen, amen, amen. Aleloia. N'iza n'iza tonga eto androany dia hahatsapa izany herinao izany. Hahatsapa izany fanatrehanao izany. Hahatsapa izany spécialité anao izany Jesosy ô. Fa mahay zavatra rehetra ianao. Ary marina amin'ny teninao ianao satria tsy mba olombelona ianao ka handainga na zanak'olombelona ka hanenina. Haleloia. Misaotra Tompo. Misaotra Anao. Misaotra Anao. Misaotra e, misaotra e, misaotra Anao Tompo. Mankasitraka izahay ny amin'ny fanatrehanao. Miankohoka izahay noho ny fanatrehanao. Haleloia. Dera Anao ny mpanomponao. Amen. Amen. Mitsaoka anao izahay dia mitsaoka anao izahay. Eto ianao miasa eto aminay. Eto ianao miasa eto aminay. Mitsaoka anao, mitsaoka anao. Ndao mbola mafetsika eto ianao tsampana izao. Eto ianao, tsapanay izao. Ataovy amin'ny fonao rehetra ny hira. Atsangano ny tananao fa horaisin'i Jesosy ny tananao iny. Mitsaoka anao. Eto ianao miasa eto aminay. Eto ianao, miasa eto aminay. Mitsaoka anao, mitsaoka anao. Manao lalana, manao fahagagana, tanan'ny teny, zava. Misaotra Anao izahay. Na dia tsy hitan'ny maso aza miasy Anao. Na dia tsy tsapako aza miasy Anao. Tsy mitsahatra fa miasa foana Anao. Haleloia. Tsy mitsahatra fa miasa foana Anao. Na dia tsy hitan'ny maso miasy Anao. Na dia tsy tsapako aza miasy Anao. Tsy mitsahatra fa miasa foana Anao. Tsy mitsahatra fa miasa foana Anao. Na dia tsy hitan'ny maso e. Maso miasa Anao. Na dia tsy tsapako aza miasa Anao. Tsy mitsahatra fa miasa foana Anao. Tsy mitsahatra fa miasa foana Anao. Na dia tsy hitan'ny maso miasa Anao. Na dia tsy tsapako aza miasa Anao. Tsy mitsahatra fa miasa foana Anao. Tsy mitsahatra fa miasa foana Anao. Izay maha-izy Anao, Jesosy ô. Izay maha-izy Anao e. Mpanao lalana Ianao, mpanao fanalana Ianao. Izay maha-izy Anao. Izy Anao. Ie, izay maha-izy Anao. Izay maha-izy Anao. Mpanao lalana Ianao. Izay maha-izy Anao. Mpanao fiainana Ianao. Izay maha-izy Anao. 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 Alléluia. Misaotra Tompo. Tany fifandraisanao amin'i Jesosy. Andao tsy ho raisintsika hira fotsiny na hoe tononkira hainao fotsiny hoe tsampako fa eto ianao. Fa raha marina tena tokony ho tsapanao mihitsy raha tena amin'ny fonao mangorakoraka fo torotoro ny tadiavanao an'Andriamanitra eto amin'ity toerana ity. Tena tokony ho tsapanao izany fanatrehany izany. Asandrato ny tananao dia andao hanamafy ny fanoloran-tenantsika isika. Asandrato ny vavakao amin'izao fotoana izao fa tena eto Andriamanitra. Tena eto Izy sy ny heriny, ilay telo izay iray, Ray, Zanaka, Fanahy. Eto, eto amin'ity toerana ity Izy amin'izao fotoana izao. Mankasitraka ny amin'ny fanatrehanao izahay, Jesosy a. Mankasitraka ny amin'ny fanatrehanao eto izahay androany. Tsy misy miala maina eto, tsy misy hotononina malahelo eto, tsy misy mitondra aretina mody eto, satria eto Ianao sy ny fanatrehanao. Amen Fanahy Masina misandrata eto ianao satria ianao no manomba sy manatanteraka ny action sy ny zavatra rehetra atao eto Fanahy Masina Aleloia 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 Misandrata eto ianao Fanahy Masina ô tia ny momba anay rehetra fikiro eo an-tananao Indro ianao ilay Andriamanitra lehibe mahatahiry izay voatolotra anao ianao Iza moa no toa anao Andriamanitra ô ilay tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay Iza moa toa anao Jehovah ô Ilay namoaka ny zanak'Israely tao amin'ny tany Egypta, iza moa toa anao, Andriamanitra ô? Mbola mahay manome mihoatra izay irin'ny fony matahotra anao. Eto ianao, Jesosy ô! Asarato ny vavakao. Tena aoka hiara-hiombona amin'i Jesosy ianao fa eto Izy sy ny fanatrehany. Tena aoka tena amin'ny fonao rehetra ny hamponao Azy. Fa izany hira izany androany dia ho tanteraka azo tsapain-tanana fa eo akaikinao Jesosy. Ho tsapanao ny fanatrehany eto amin'ity toerana ity. Aleloia, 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 aleloia. Misandrato eto Ianao Fanahy Masina. Misandrato eto Ianao Jesosy ô. Ho tsapanay tokoa ara-bakiteny izany androany fa eto Ianao sy ny fanatrehanao. Mikasika ny fo mangetaheta Ianao androany satria izay ny maha izy Ianao. Mpanasitrana, mpamaholana. Ianao ilay tsy miova, Ianao ilay tsy miova omaly, Ianao ilay tsy miova Tompo a. Misandrato eto Tompo a. Aleloia, aleloia, aleloia. Misaotra Jesosy ô. Misaotra noho ny fanatrehanao. Tena inoanay marimarina tokoa Andriamanitra ô fa eto Ianao. Izahay isam-batan'olona Tompo ô dia afaka manaporofo fa efa samy nahatsapa fa teto Ianao hatrizay. Efa tena hoe efa teto foana Ianao satria marina sy matoky amin'ny teninao Ianao. Andriamanitra ô mankasitraka Anao izay Jesosy ô, mankasitraka Anao izay Jesosy ô. Andaontsika hiaraka hankasitraka an'i Jesosy ny amin'ny fiasa masina sy mahery eto amin'ity toerana ity. Samia mahay mankasitraka an'izany famangiana izany hatrany. Samia mankasitraka ny hery mitobaka eto amin'izao toerana izao mamoto anao, hampahery anao, ary tena hoe hampitombo indray ny hery ao anatinao ny amin'izao fotoana izao. Misandrata eto ianao Fanahy Masina ô. Misaotra anao izay Andriamanitra ô. Misaotra anao izay Andriamanitra ô. Misaotra anao izay Jesosy ô. Satria tena mendrika ny isaorana ianao. Satria mbola manomana zavatra mihoatra noho ny lasa indray ianao eto amin'ity toerana ity amin'izao ora sy fotoana izao. Mankasitraka Jesosy ô. Aleloia, aleloia. Andao ho nofahofantanantsika ho an'i Jesosy tsika. Saintsaino ry havana ô fa raha tena tamin'ny fonao rehetra niankohofana eto anatrehan'ilay Mpanjaka ny Mpanjaka anie Izy e! Tompo tena hoe Izy no Tompon'ny Tompo tsy misy azo oharina Aminy. Raha misy fotoana be dia be na hoe misy teo nisy fotoana atrehanao ka feno olona manan-kaja eo, tsarovy ry havana ô fa izany fanatrehan'Andriamanitra izany mbola ambonin'ny haja. Tena eto izany fanatrehan'Andriamanitra izany androany. Tena hoe aoka ny fonao ny hitediavanao an'Andriamanitra fa marina sy matoky Izy. Mankasitraka Anao izay Jesosy ô, misaotra Anao izay Fanahy Masina eto tokoa Ianao sy ny fanatrehanao. Mankasitraka Ray Masina tsara indrindra. Aleloia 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 aleloia. Misaotra Ray o, misaotra Jesosy o. Amen. Tiafa-tanana mafy ho an'i Jesosy. Makà toerana tompoko. Aleloia. Tena mahazo tombony be ianao manatrika an'izao fotoana izao satria androany Andriamanitra dia hanao zavatra mbola tsy noraisin'ny tananao. Mbola le tsy mba hoe mbola tsy nonofisinao akory, tsy mbola, tena mahagaga Andriamanitra e! Amen! Tenenina eto hoe fanasitranana ary tena misy fanasitranana eto a! Araka ny tenin'ny mpanompon'Andriamanitra tamin'ny fotoana teo aloha teo hoe natao ho lapan'ny fanasitranana sy fanafahana ny ato a, fa mbola mahay manao mihoatra Andriamanitra mihoatra noho izay eritreretintsika sy fanirian'ny fontsika. Andao ary tsika androany a, hanatanteraka indray amin'ny maha Andriamanitra tiantsika Azy a, Any maha Raintsika Azy dia andao hanome Azy tsika. Manankarena Andriamanitra, be dia be, fahasoavana, tena hoe manankarena, fanasitranana, manankarena na io vola any am-paosinao io ary, hain'Andriamanitra ny manao an'io misy mihoatra noho izay nofisinao, fa andao hanome Azy, andao hanohana Azy, andao hanome Azy tsika, raiso eny an-tananao izay efa nomaninao, dia andao hivavaka isika amin'izao fotoana izao, hisaotra an'Andriamanitra isika. Hankasitraka ny amin'ny zavatra rehetra, ary indrindra indrindra, izay zavatra ataontsika ho an'Andriamanitra eto dia andao tena hidongy tahaka an'i Mosesy mihitsy isika hoe mba hahitantsika sitraka amin'Andriamanitra foana izay zavatra rehetra ataontsika. Zanak'Andriamanitra malala antsika, fa tsarovy fa tahaka ny zanaka sy ray aman-dreny, ny zanakitsika dia tiantsika foana io na inona na inona ataony, fa misy fotoana isika mety hoe mampalahelo antsika ny nataony, misy fotoana isika mety mampasorena antsika ny ataony, Fa mino aho fa Andriamanitra ihany koa amin'ny maha zanany antsika, misy fotoana anie tsika manao zavatra mampalahelo azy e, fa zao, tiany ianao. Sa tsy izany ve? Hamafiso amin'ny eo akaikinao, tena tian'Andriamanitra anie tsika e. Fa na dia tian'Andriamanitra foana ary tsika dia mila mitady fitia sy sitraka aminy foana. Sa tsy izany ve? Hanao fanatitra zao ianao, dia izay no mampatonga ny hoe misy ny fanatitra ankasitrahana dia misy tsy ankasitrahana. Fa androany, anao ianao a, dia ataovy tena hoe mahita fitia sitraka amin'Andriamanitra ny fanatitra ataonao. Amen! Akipio ara maso nofinao dia andao hivavaka isika. Ray Masina ô, tombony lehibe anay indray ny amin'izao fotoana izao a, izay tsy ho raisinay fombafomba na fahazarana na ihany koa zavatra adidy tsy maintsy atao fa tena hoe fankatoavana ny teninao izany hoe hanatitra ny fanatitra. Ray Masina ô, tena tianay dia ny hoe mba hitombo fitia sitraka aminao foana foana izahay amin'ny lafiny zavatra rehetra avy ety aminay, kanefa izay zavatra ataonay ho Anao Andriamanitra ô dia fanirian'ny fonay mba hahitanay sitraka aminao ihany koa. Tompo ô, raha hanome Anao izahay ny amin'izao ora sy fotoana izao dia izao hoe, raiso, ankasitraho, ary tena aoka Andriamanitra hoe apetsika Anao hanatanteraka ny Teninao indray hoe hanao fitahiana tena tsara hitsany ho an'ny toe, ho an'ny tsirairay avy indray Ianao androany a. Ary inoanay Andriamanitra ô fa hitombo fananana izahay satria matoky sy marina amin'ny Teninao ka dia misaotra, mankasitraka, andeha haverina Anao ny haja sy ny dera ary ny voninahitra mandrakizay satria tsy anay izany a fa Anao irery ihany Jesosy amin'ny anaran'i Jesosy ny hanaovana ny vavaka hanatanteraka an'izany fanatitra izany izay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ataontsika ao anatin'ny hira fiderana izany izay an, dia manasa antsika amin'ny anaran'i Jesosy mbola handray handray anjara hatrany an, ary mba tena hifantoka tsara foana ianao na dia ao anatin'ny fanatitra aza, tena hoe hifatohy Jesosy fa eto Izy sy ny fanatrehany. Raha jerena ny fiainan'ny olona maro, isan'andro tontolo sy takahoatra. Mitsirorika mara ny fiainana satria tsy namela hiditra hanjaka ao amin'i Kristy. Sendra misy olana kely indraindray, dia ario misy olona mahay. Fa ny antsika tsy tahaka an'izany leretseny fa Jesosy ihany manao izay mety. Olona miavaka ianao ô. Olona miavaka ianao ô. Olona miavaka ianao satria efa nandray an'i Jesosy. Olona miavaka ianao ô. Olona miavaka ianao ô. Olona miavaka ianao satria efa nandray an'i Jesosy. Izay miaraka aminao taloha Dia manilikilika anao avokoa Fa tsy tiany ianao fa mivavaka satria tsy mitovy fijery ka misy saradalana ity Ny fianakaviana rehetra amin'izay Dia talanjona hoe fa naninona ianao izay Toa lasa niova tanteraka ianao ity raha vao nandray An'i Jesosy. Olona miavaka ianao ô. Olona miavaka ianao ô. Olona miavaka ianao satria efa nandray an'i Jesosy. Olona miavaka ianao ô. Olona miavaka ianao ô. Olona miavaka ianao satria efa nandray an'i Jesosy. Olona miavaka ianao ô. Olona miavaka ianao ô. Olona miavaka ianao satria efa nandray an'i Jesosy. Olona miavaka ianao ô. Olona miavaka ianao ô. Olona miavaka ianao satria efa nandray an'i Jesosy. Olona miavaka ianao ô. Olona miavaka ianao ô. Olona miavaka ianao satria Jesosy. Ataovy mafy ihany ho voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany. Aleloia! Azafady. Matoky aho fa tena miavaka tokoa tsika e! Sa tsy izany ve? Marina amin'ny teniny Andriamanitra fa manavaka ny manompo Izy amin'ny tsy manompo. Raisintsika ny mpanompon'Andriamanitra amin'ny alalan'ny teha-tanana sady ho solon'ny fiarahabantsika avy satria tonga ny fotoana afahana mandre ny tenin'Andriamanitra isika. Mino aho fa mbola misy tehaka mafimafy noho izany any aminao satria olona tahiana be ianao. Alléluia! Ya dia fiadanana tompoko dia maratra ny fiarahabana antsika rehetra manatrika eto sy ny manaraka izao fandaharana izao. Dia mirahaba ihany koa an'i Reny rehetra, Reny Tompo fahasoavana hatrany anie ianao ary Reny mahery ao amin'ny fanompoana ny Tompo ary avy amin'ny alalanao dia olona maro no vonjena hatramin'ny ankohonanao izany. Eny ary tompoko, lasa hivavaka isika. Oh, misaotra Anao Tompo ô. Misaotra Anao noho ny famindram-ponao. Mbola omenao izao fotoana izao indray. Mbola afahako manambara ny hafatrao androany. Misaotra fa ny teninao, ny teninao, ny teninao, ny teninao, ny teninao Tompo ô, dia ho hamarininao androany satria miaraka aminay eto Anao. Oh, Fanahy Masina. Oh, Fanahy Masina, Fanahy Masina ô. Ianao ilay mampiteny ahy eto amin'ity toerana ity. Ianao ilay mampiteny ary Ianao ilay mampiampita ny hafatra. Fanahy Masina, deraina Ianao, ankalazaina Ianao, omena Anao ny voninahitra. O Balasanova. Mitenena, mitenena Fanahy Masina, mitenena Fanahy Masina. O, midina eto ny afo. Midina ny afo. Ary ny fidinan'ny afon'ny Fanahy Masina eto, izay rehetra mahatsapa an'izany dia hahatsapa ny fanatrehan'Andriamanitra manokana. Oh, balasaorda. Oh. Izay mahatsapa an'izany fidinan'ny Fanahy Masina izany sy ny afo dia hahatsapa ny fanatrehan'Andriamanitra. Hahatsapa ny fanatrehan'Andriamanitra. Ary androany dia ambarako aminao amin'ny anaran'i Jesosy fa tsy sahala ny nidirana eto eto ny voahanao eto na ianao izay manaraka izao fandaharana izao. Oh balasor. Oh amasamaraska. Mitsangana moramora ianao. Mitsangana ianao. Dia apetraho ny fonao eny tananao na ianao any tokantrano any. Ianao any tokantrano any. Oh. Midina ny Fanahy Masina miaraka amin'ny afo. Midina izany. Sokafy ny fon'ny olona tsirairay avy Fanahy Masina. Izay handre ny hafatrao. Sokafy ny fony miaraka amin'ny afo. Handray ilay hafatra avy aminao. Ary nohamarininao ny teny rehetra izay nampitondranao aho Tompo ô, fa tsy sahala ny nidirany eto ny voahany. Midina ny afo, sokatra ny fony tsiray aby avy amin'ny alalanao Fanahy Masina, ary sokafy ny vavako, Fanahy Masina ô sokafy ny vavako, izay voambara avy aminao ihany no voambarako. Ary ny afo dia miaraka amin'ny teninao. Misaotra fa miasa. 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 Oh lasa. Miasa. Miasa. Miasa ny Fanahy Masina. Oh, skala. Midina ny afo. Afo. Midina ny afo. Fidinan'izany afon'ny Fanahy Masina izany dia hahatsapa ianao androany fa manatrika eto ny Tompo. Ary tsy misy olona tonga eto amin'ny anaran'i Jesosy ka sahala nidirany eto ny voahany fa hahatsapa izy fa nandray zavatra avy amin'ny Tompo. Raiso ny afon'ny Fanahy Masina. Raiso ny Fanahy Masina. Dia raiso ny afo. Ny fandraisanao an'izany dia hahatonga anao hiavaka. Hahatonga anao hiavaka. Misy olona tonga eto. Tena hiavaka mihitsy izy androany. Zay, manomboka izy zay. Didina ny afo! Oh, Fanahy Masina ô, Za tsy hiteny intsony aho fa aleo ny Fanahy Masina hiasa manokana ho anao na any amin'ny fijerena sy fanarahana an'ity fandaharana ity ianao. Paola Saoktafas. Misy hery. Izany hery izany efa mitobaka amin'izao fotoana izao, miaraka amin'ny afo Fanahy Masina. Manenika an'ity toerana ity. Ary raha ohatra ka tsy tonga amin'ny fanatrehan'izany ianao, dia tahaka ny hidiranao eto amin'ny voanao. Fa izay rehetra efa mahatsapa an'izany, dia hahatsapa izy tsy sahala nidirana eto ny voany. Paulus! Afo! Oh! Sa. Halas. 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 Efa misy midina amin'ny tsiray aby izany. Midina amin'ny tsiray aby izany. Izay mangetaheta an'izany dia jereo tsara. Aza mijery an'iza an'iza ianao, fa ny tenanao. Raiso ny Fanahy Masina, midina ny afo aminao. Paul! Misaotra, misaotra, misaotra. Angina isika, angina isika. Tompo ô, avao io olona io an, ao anatin'ny teninao. Dia ataovy miavaka izy. Ary ataovy mahatsapa io tanora io fa tsy taka nidirany teto ny voaly. Dia ataovy mahatsapa io reny ao anatin'ny ady io fa tsy taka nidirany eto ny voaly. Ataovy mahatsapa io raim-pianakaviana io izay efa very hevitra amin'izao fotoana izao. Ataovy mahatsapa fa tsy taka nidirany eto ny voaly fa hanafaka azy manokana ianao ary tsy miala maina izy. Paulos. Raiso ilay afon'ny Fanahy Masina. Ny fandraisanao an'izany. Mankanesa aty io olona anankiray io. Ianao io, haingana. Ye, haingana ianao. Paulos. Haingana, haingana ianao. Oh la sorte. Midina amin'ity ravehivavy ity ny afo. Paulus. Midina amin'ity ravehivavy ity ny afo. So. Sola, so, scound. Mankanesa aty. Sitrana ny fony. Sitrana ny fony. Sitrana ny fony. Sitrana ny fony ty ravehivavy ty. Paolos. Sitrana ny fony. Tsy takany dirana eto ny voany. Ndana ny fiadanan'ny tomponao. Malas. Grao. Aolos. Aza mierikerika. Viveles. Misy vehivavy anankitelo eto izay tonga aloha eto haingana. Alas. Tsy ampy ihany ianao. Alas. Stop! Zay ihany. Alas. Ndana mipetraka. Alas. Sit. Faolos. Dim. Sit. Afaka ny aretim-po. Bola sarigala. Sy Bola Biola Sambada Sitrana. Sitrana ny anaran'i Jesosy. Velao hidina aminao. Alasao Sidra Paulo Santa São Paulo Sidra. Misaotra Tompo. Sarasa. Misaotra Tompo. Ianao amin'ity herinandro ity dia tsy takany ny herinandronao tamin'iny lasa iny no herinandronao. Malaza. Raiso ny afo. Raiso ny afo. Raiso ny afo. Raiso ny afo. Raiso ny afo amin'ny anaran'i Jesosy. Saotra Tompo. Amen. Grave. Sitrana ny fon'ity ravehivavy ity. Baola sancta. Sitrana ny fon'ity ravehivavy ity. Sitrana amin'ny anaran'i Jesosy. Paola Amen. Petraha. Olas. Azo toerana daholo. Aiza malaska. Olas. Amen. Ao amin'ny Jaona toko fahenina, andininy fahafito amby telopolo tapany farany, dia hoy ny tenin'Andriamanitra, Izay manatona Ahy dia tsy mba ho laviko. Eto ny Tompo androany. Izay rehetra manatona Azy eto, tsisy laviny mihitsy ianao. Na inona na inona toerana misy anao, rehefa manatona ny Tompo ianao, tsy lavin'izany mihitsy ianao. Tsy manosi-botanana anao ny Tompo. Ny Tompo dia tsy tonga hiantso ny marina fa ny mpanota mibebaka. F'efa tonga ny Zanak'olona hitady sy hamonjy ny very. Amen. Androany an. Efa nampitenenin'ny Fanahy Masina ny mpanompon'Andriamanitra nitarika fotoana teo fa tsisy miala maina mihitsy izay rehetra tonga eto androany. Soraty kely izay ry ry teknisianina malala. Tsy misy miala maina izay rehetra manatona ny Tompo eto androany. Ireo olona ireo nosintahin'ny Tompo ny fon'ireo vehivavy ireo. Hoy ianao hoe fa maninona ny alakanjo? Paoly Apostoly, fiharina akanjo, mosarana, izay manam-pinoana rehetra. Amen. Tsy tahaka ny hiranao teto ny voanao. Balasama rebegalasama. Za tsy manaiky mihitsy raha ohatra ka hoe nanompo ny Tompo aho kanefa tsisy zavatra andraisiko teo. Tsy misy miala maina. Izay rehetra manatona ny Tompo eto androany. Ianao. Izy izay olo izay. Amen. Amen. Iza koa ilay mitsangana? Amen. Amen. Ianao, ianao, tsy miala maina izany ianao. Raha mahatsapa ianao fa voavela ny helokao, tahaka ny namelan'ny Tompo ny helokao nanasitrany ny aretinao rehetra. Ary ny Tompontsika tsy miova Izy. Raha nanasitrana Izy teo, hanasitrana Izy efa avy eo, mbola hanasitrana Izy rahampitso. Toriteny aho ka, tany aminay, vao izao maraina izao, fa nidina ny hosotra, nisy nandray fanasitranana. Nidina ny afo. Ny fanompoana amin'izao fotoana izao miaraka amin'ny afo. Ary ianao, aza mijery n'iza n'iza, fa mifantoha tsara fotsiny ianao. Ao anatin'ny teny dia efa misy sady mandray. Amen. Izay rehetra nanatona ny Tompo tompoko dia tsisy miala maina. Tsisy miala maina zany izay manatona ny Tompo eo. Raha ohatra ianao nanahita mavesatra va, voakety anao fitahiana mavesatra nentinao. Amen. Raha ohatra ka mieritreritra ianao fa mbola nentinao avy any ihany, nentinao mivoaka. Tsy marina va izany ny tenin'ny Tompo hoe makanisa aty amiko ianareo izay miasa fatratra sy mavesa-tetana, fa izaho no hanome fitsaharana. Eto ilay mpanome fitsaharana. Eto izy. Amin'izao fotoana izao eto izy. Manatona azy eto tsika. Ianao izay manana olana rehetra, eta mavesatra, androany tsy miala maina ianao. Teneno amin'ny tenanao, averinao ny telo, tsy miala maina androany. Amen. Balaskar. Avereno any. Dia mivavaha kely ianao. Oh, balaskar, ondale falaskar, mbidale falaskar, ba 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 ba. Bebebebebebebebebe. Bella sonde fresa. Amen. Aoka tsisy variana. Alléluia. Inona ary ny vatsy hoentintsika manatona ny Tompo ka hahatonga ny tenin'ny Tompo ho hamarininy amintsika ka tsy miala maina tsika rehefa manatona Azy dia ho azontsika ny irintsika. Inona ny vatsy entintsika? Ny vatsy. Ary raha voarainao ny vatsy dia anisan'ny olona tena tsy miala maina ianao. Raha vao voarainao ilay vatsy dia tsy miala maina. Fa misy olona tsy maharay ny vatsy, ny eo ihany ny eo, toy ny vola kakafotra. Dia mihezan'ny sasany, ianareo manompo an'Andriamanitra nefa izao. Fa androany raha vao mandray ilay vatsy ianao dia ho hitanao Fa tsy sahala nidiranao teto, tsy sahala nanatrehanao izao fotoana izao, nivoahanao eto. Izay olona manao amen izay aho dia handray izy androany. Ola samba ba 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 misaotra samba la skanda. Ola. Amen. Tany amin'ny Matio toko fahatelo ambin'ny folo tany a, dia misy anatra anankiray aloha ity ananarana antsika, ahafantarantsika hoe inona marina ilay tena vatsy hoentina rehefa manatona ny Tompo, ka ho tanteraka ny teny hoe tsy miala maina izay rehetra manatona Azy. Dia ity misy anatra ity, anatra anankiray, anatra, anatra izy ity. Matio toko fahatelo ambin'ny folo, andininy fahatelo amby dimampolo amin'ny anaran'i Jesosy. Ary rehefa vitan'i Jesosy ireo fanoharana ireo dia niala teo izy, ary nony tonga tany amin'ny taniny izy dia nampianatra ny olona tao amin'ny synagoga, ary talanjona ny olona ka nanao hoe, Avy taiza re no nahaizan'i Lety izany fahendrena sy asa lehibe izany? Tsy Lety va ilay zanaky ny mpandrafitra? Tsy Maria va no anaran'ny reniny? Ary tsy Jakoba sy Josefa sy Simona ary Jodasy va no rahalahiny? Ary ny anabavy, moa tsy ety amintsika avokoa va izy? Koa avy taiza no nazahoan'i Lety an'izany zavatra rehetra izany? Ary tafintohina taminy izy. Fa hoy Jesosy taminy, Tsy misy mpaminany tsy hajaina afa-tsy amin'ny taniny sy ny mpianakaviny ihany, ary tsy nanao asa lehibe teo izy noho ny tsy finoan'ireo. Efa tonga tany an-tany izay nahalehibe azy Jesosy, niditra tao amin'ny synagoga, nitory teny. Dia ny olona tao dia mahafantatra an'i Jesosy. Eo ny fianakavian'i Jesosy, eo ny rahalahy, eo ny anabavy, ny reniny. Dia tena gaga ny zareo. Tao Nazareta. Taiza koa mba nahavitan'i Letia an'izany asa lehibe sy fahendrena izany e? Taiza izany nazahoany an'izany fahendrena sy asa lehibe izany? Hum? Taiza izany? Letia oza! Dia vokatr'izay an, tsotra ny tenin'ny Tompo. Tsisy mpaminany hozy tsy hajaina afa-tsy amin'ny taniny sy ny mpianakaviny ihany. Dia tsy nanao asa lehibe teo izy noho ny tsy finoany. Ireto olona ireto izany tsy nanana vatsy entina andraisana zavatra eo anatrehan'ny Tompo. Tsy nisy vatsy. Tsikera ary no nataony. Dia any amin'ny Marka toko fahenina any, andininy fahadimy, mitovy eno ihany ny tenin'Andriamanitra, ary tsy nahazo nampiasa hery akory izy teo. Tsy, tsy nahazo nampiasa hery koa izany Jesosy teo. Ahoana ary tokony hataontsika izay efa nanolo-tena ho an'i Jesosy kosa? Nanolo-tena ho an'i Jesosy isika, tonga mpino isika, dia ahoana kosa ary tokony vatsy tokony ho entintsika? Fa reto izany dia tsy azo alain-tahaka fa tsy nanana vatsim-panahy izy, vatsy entiny manatona an'i Jesosy. Dia ahoana kosa ny antsika? Ity vehivavy anankiray ity no jerentsika. Ary efa nampitenenin'ny Fanahy Masina ny mpitarika fotoana teo, resy lahatra, aleo aloha tehaka ao amin'ny Fanahy Masina, misaotra Fanahy Masina. Marka toko fahadimy andininy faha 25, amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nisy vehivavy anankiray izay efa narary 12 taona sady efa niaritra zavatra be tamin'ny mpanao fanafody maro ka nandany ny fananany rehetra nefa tsy nety sitrana. Fa vao mainka niha-narary kokoa aza. Koa rehefa nahare ny amin'i Jesosy izy, dia nankeo ivohony hamaky ny vahoaka sy nanendry ny lambany, fa hoy izy, Na dia ny fitafiany ihany aza no voatendriko, dia ho sitrana aho. Ary niaraka tamin'izay dia ritra ny loharanon'aretina, ka tsaroany tao amin'ny tenany fa sitrana izy. Ary niaraka tamin'izay dia fantatr'i Jesosy fa nisy hery niala taminy. Dia nihodina teo afovoan'ny vahoaka izy ka nanao hoe, Iza izany nanendry ny lambako izany? Fa hoy ny mpianany taminy, Hitanao va izao vahoaka mifanety aminao izao ka hoy ianao, Iza no nanendry ahy? Ary nijery manodidina izy izany vehivavy izay efa nanao izany. Fa raiki-tahotra sady tora-kovitra ravehivavy sady fantany izay nataony taminy, ka dia nankeo aminy izy ka nikohoka teo anatrehany ary nanambara taminy ny marina rehetra. Ary hoy Jesosy taminy, Anaka, ny finoanao nahasitrana anao. Mandehana soamatsara ary sitrana amin'ny aretinao. Amen! Naninona moa tsika tsy maty tao anatin'ny fahotana? Izay aloha dia tokony hisaoranao an'Andriamanitra. Izaho raha nandosy ny fahafatesana talohan'ny 1986 satria tany no nandraisako famonjena, very aho. Ianao ihany koa tokony hisaotra an'Andriamanitra hoe naninona ianao tsy nandosy ny fahafatesana tao anatin'ny fahotana, tao anatin'izany atao hoe niaina tamin'ny fahotana izany, fa mbola velona tahaka an'izao ianao. Satria ho velona ho tahian'Andriamanitra ianao. Ho velona hahazo ny fiainana mandrakizay ianao. Ho velona ho sitran'Andriamanitra ianao. Ho velona ianao, tsy hiala maina amin'ny fanarahanao ny Tompo. Izay nahatsapa an'izay na any an-tokantrano any hoe velona ianao fa tsy maty tao anatin'ny fahotana izay niainanao fa mbola tratran'izao androany izao, Dia hafa hoe mafy ho an'ny Fanahy Masina, dia hafa hoe mafy ho an'Andriamanitra Ray, dia hafa hoe mafy ho an'i Jesosy. Amen. Ity vehivavy ity tompoko dia efa nandritra ny 12 taona narary nitsi-drà. Raha ny masom-pahitana fotsiny jerena hoe nitsi-drà nandritra ny 12 taona. Ao anatin'ny taona raika misy 365 andro. Dia ampitomboy. Hein? Firy andro izany ity vehivavy ity no tena nitsija? Hein? Tena be dia be an! Fa tsy maty. Fa mbola Andriamanitra ny tompon'ny aina. Mbola eo amin'i Jesosy. Izaho sy ianao mbola tsy tonga teto ambony tany dia efa fantatr'i Jesosy ny fisiantsika. Ianao manana valeur-ny ianao. Manana maha izy anao ianao. Amen. Dia inona ny zavatra niseho? Nankany amin'ny mpanao fanafody maro, rariny izy raha afaka. Tady fanasitrana fa tsy nety sitrana. Fa indray mandeha nisy nijoro vavolombelona taminy, dia nandre ny amin'i Jesosy izy. Isika rehetra izay nandray an'i Jesosy. Ka tonga olom-baovao, nahazo maimaim-poana, mivoaha, ndeha nitory filazantsara. Mizarà maimaim-poana tompoko. Aza tehirizina io fa nahazo maimaim-poana dia mila mizara maimaim-poana. Izay nahatonga an'ity ravehivavy ity nandre ny amin'i Jesosy satria nisy nijoro vavolombelona taminy. Vao nandre an'izany izy dia nanomboka nangetaheta hihaona amin'i Jesosy. Nihaona tamin'ny Tompo tokoa izy. Fa izao, olana lehibe mifanety ny olona nanatona an'i Jesosy. Satria izay nisy an'i Jesosy dia mifanety foana ny olona. Mifanety ny olona ametrahan'i Jesosy tanana. Tsy hoe diso ny fametrahan-tanana fa ara-baiboly. Toy izao famantarana izao nanaraka izay mino hametra-tanana marary dia ho sitrana. Fa ity ravehivavy ity, tsy hisy hirika mihitsy ahafahany mankeo an'i Jesosy mba hametrahany tanana. Dia tsy izay mihitsy koa nefa ny finoana tao anatiny. Fa ilay finoana tao anatiny dia tsotra sady hafa kely. Dia hoy izy hoe, na dia ny fitafiany ihany aza voatendriko, sitrana aho. Fitafiany ihany an! Manao ahoana ny finoanao androany? Enga anie ka hisy manana finoana miavaka be mihitsy androany eto. Amen. Finoana miavaka. Misy ny olona androany zao mitory teny a, le ranabavy io tsy vavolombelona hoe iza ny sitrana, tsy vavolombelona izy, zaho ozy a narary fa tao anatin'ny fiderana dia sitrana. Bolas. Anatin'ny fiderana. Misy ny olona manana finoana miavaka ao anatin'ny tenin'Andriamanitra dia sitrana. Misy olona miavaka. Rehefa antsoinao izy hoe marary ve ianao, mihazakazana fotsiny ianao aty aloha aty, mihazakazaka izy tonga dia tonga dia tonga dia paf. Izao fivoriana ataontsika izao miavaka mihitsy izao. Azonao ny Fanahy Masina sy ny afo miasa eto. Maras. Misy manana finoana miavaka, vao miala any an-trano any izy, marary ilay olona, dia nenazy ny etrena, ozy ny finoana tao anaty, vao miala eto amin'ity tranoko ity aho, mivoaka eto aho, mbola tsy tonga any ny amin'ny trano fivoriana, dia sitrana. Sitrana izy. Sitrana. Nen'ity ravehivavy ity, niavaka tamin'ny olona rehetra, hoe fitafian'i Jesosy any, voateniko dia sitrana aho. Efa tonga teo tokoa ry. Nihazakazaka nankeo amin'i Jesosy izy. Nanaraka an'i Jesosy ato aoriana. Ny olona any aloha daholo nametrahan-tanana. Izy ato aoriana. Nataony izay nahazahoana ny fitafian'i Jesosy. Izay ny finoana tao anatiny. Tonga dia nitsahatra ny ra. Dia tsaroany tao amin'ny tenany fa sitrana izy. Tsaroany tao amin'ny tenany fa sitrana izy. Dia averinao fa tsy vitanao ve izany androany avy amin'ny finoana anananao io? Tsisy azo atao e, raha tsy eo le finoana. Le finoana zany tompoko, le finoana, ny vatsy entinao misintona, misintona lay hery, lay hery izay ao amin'i Jesosy hitondra fanasitranana ho anao. Fa voatendrin'ity ravehivavy ity fitafian'i Jesosy. Tonga dia nidina ny hery, nisintona an'ilay hery avy ao amin'i Jesosy nakany aminy. Tonga dia nitsahatra ny ra, tonga dia sitrana izy. 12 taona ao anatin'ny telo segondra sitrana. Telo segondra. Telo segondra. Niala maina sa tsy niala maina? Niala maina ve sa tsy niala maina? Tsy niala maina. Satria inona ny zavatra nentiny teo? Finoana. Ilay finoana. Ilay finoana. Ilay finoana. Tenenina foana hoe tsy tsara nidiranao teto ny voanao. Misy ny olona tena mandray satria ao ilay finoana. Fa misy ny olona ny eo ihany ny eo. Maina ihany. Niditra tao maina, nivoaka tao maina. Satria tsisy finoana. Hitanao? Nandray ravehivavy fa nanana finoana izy. Ary ahoana ny akon'izany teo anatrehan'i Jesosy? Vao vitany izay, tonga dia nahatsiaro Jesosy nihodina. Izy izay nanendry ny lambako izay, fa nisy hery niala tamiko. Inona izany ny fitaovana nisintonana an'ilay hery avy ao amin'i Jesosy? Ny mpitantanin-dravehivavy. Amen! Finoana tompoko ô! Finoana, misintona le hery tao amin'i Jesosy. Finoan-dravehivavy. Tsy misy mihitsy azo atao amin'ny olona rehefa tsy ao le finoana. Itsika androany, ze marary tonga eto ka manana finoana, reo an, miavaka be reo vehivavy reo, sitrana ny fonao. Faly be enao e! Tsangana kely hoe! Haleloia! Mitsikitsiky. Amen. Ary enao? Ary enao? Ary enao? Averinao fa hoe tsy tsikitsiky ve raha vehivavy niala teo? Hein? Niala maina sa tsy niala maina? Tsy tahaka ny dirany teo ny voa. Le finoana tao anatiny nandraisany hery tao amin'i Jesosy. Nanasitrana azy. Inona no nanao fanasitranana? Ho sitrana ny aretinao. Sitrana ny ara-bolanao. Sitrana ny tokantranonao. Sitrana ny asanao. Sitrana izay ilanao fanasitranana androany. Amen. Sitrana izay ilanao fanasitranana androany. Finoana. Finoana. Finoan-dravehivavy. Finoana dia mazava ho azy fa ny finoana no fahatokiana amin'ny zavatra antenaina, fanehoana ny zavatra tsy hita. Dia jereo tsara ange ravehivavy e! Ilay finoana tao anatiny dia natoky izy, dia nanantena izy fa raha vao voatendry ny fitafian-dravehivavy, raha fitafian'i Jesosy, dia ho sitrana izy. Tsy nisaintsaina an'izay fotsiny koa anefa izy, fa ny finoana tsy maintsy arahanao asa io. Nihetsika ravehivavy, tsy hoe teo izy, dia teo Jesosy, dia tsy nihetsika izy, fa ny finoana tao anatiny fotsiny hoe, ah, manantena fahatokiana ny zavatra antenaiko aho, matoky aho fa sady manantena aho fa tena raha vao tendreko ny fitafian'i Jesosy dia tonga dia ho azoko ilay zavatra eritreretiko. Mbola tsy hitako fa dia ho azoko eo. Raha izay fotsiny ataony fa tsy narahany. Haintsika tsara ny tenin'Andriamanitra manambara fa ny finoana tsy misy asa tsy vanona maty. Fa ny ain-dravehivavy narahany. Ny olona angamba nitsara azy hoe ity ravehivavy ity tokony any anoloan'i Jesosy no mandeha mba hametrahany tanana. Fa inona no nanarahana an'i Jesosy? Fa izay ny finoana tao anatiny dia nihetsika izy. Dia saintsaino fa raha ohatra tsy nihetsika izy an, ohatra nahatongavany teo ihany ny voany, mbola marary ihany izy. Fa izy dia nihetsika ny finoana izay nanana, tonga dia nihetsika. Avy hatrany dia nihetsika. Rariny raha ohatra ka tonga dia handre fanasitranana mahagaga. Hitanao Jesosy tonga dia tonga dia fantatr'i Jesosy hoe nisy nanendry ahy fa izy izany nanendry ahy izany fa nisy hery niala tato amiko. Nisy hery. Sintona ny hery tao amin'i Jesosy hitondra fanasitranana ho azy ny finoana izay nananany. Aza mieritreritra ianao fa hitondra an'io aretinao hivoaka eo e. Aa. Aza mieritreritra ianao fa hitondra an'io aretinao hivoaka eo. Iza ny marary tonga eto? Mitsangàna fotsiny hoe. Tsangàna izay marary rehetra tonga eto. Tsangàna. Tsangàna ihany. Tsangàna ihany. Mitsangàna ihany. Nareo ireo? Tsy miampy intsony a. Makanisa aty aloha aty nareo. Miaraka amin'ny finoana. Voilà, ça. Izay nitsangana ihany. Alefa! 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 Zay. Aza mieritreritra ianao fa izany hanasitrana, fa Jesosy manasitrana anao. Aza mieritreritra ianao fa raha feo aman-tsahatanana ianao dia tonga dia indray fanasitranana, miankina amin'ny finoanao io. Lasa be dia be an! Tsy maninona. Lasa. Asandrato ny tanantsika. Fanahy Masina. Hitanao, ato izao dia misy lehilahy sahady an. Efa midina ao aminao ny afon'ny Fanahy Masina rahalahy. Ato ihany koa, efa midina ao aminao ny afon'ny fanasitranana. Alefa. Midina izany afo izany. Midina ny Fanahy Masina. Midina ny afo. Midina ny afo. Midina ny afo ny Fanahy Masina. Izay azahoanao an'izay aloha atao amim-pinoana. Alas. Ataovy izay azahoanao an'izay. Izay. Alas. Oh, misaotra. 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 Oh la falas. Oh. Afaka mivavaka ianao. Izao an. Asandrato fotsiny ny tananao. Dia raiso amim-pinoana, midina ny afon'ny Fanahy Masina. Midina ny afo! Oh, ska. Midina aminao izany. Faola isaola Midina ny afon'ny Fanahy Masina. Midina ny Fanahy Masina. Mitondra kasika manokana ho anao. Sitrana! Ary androany, roahako daholo le devoly, le devoly mamatotra ny aretina, fana, famosaviana, fanao voahiraka, aretina mitaiza, miala daholo izany amin'ny anaran'i Jesosy. Miala daholo izany amin'ny anaran'i Jesosy. Miala izany amin'ny anaran'i Jesosy. Tsisy mijanona ao. Tsisy mijanona ao. Zay, zay. Alefa, vavaha ihany ianao. Vava, avelao hilatsaka mihitsy ny afo, fa rehefa milatsaka ny afon'ny Fanahy Masina, Izy ny hatanteraka ny fanasitranana mahagaga aminao androany. Izy izay le manana fivontosana ao an-kibony ao androany. Bolo sang de l'escale. Iza le manana fivontosana ao? Iza ihany koa le manana aretina ao amin'ny rein? Iza koa le manana aretina ao amin'ny fo? Iza koa le manana aretina ao amin'ny lohany ao? Iza ihany koa le manana aretina ao amin'ny ilany havanana ao tsy mihetsika mihitsy fa manaintaina? Izany balas. Oh, amalas Itsika ny toerana asandrato ny tananareo. Nareo eny an, ze manana olana ara-bola rehetra amin'izao fotoana izao, amin'izao fotoana izao dia raiso ihany koa ny Fanahy Masina sy ny hafa fa hidina ao aminao koa ny fanasitranana ara-bolanao. Le manana fa olana ara-tokantrano midina ihany koa ny fanasitranana ara-tokantrano satria Manasitrana, manasitrana rehetra rehetra Jesosy, ho salama ny zavatra rehetra ianao. Alas. Zay. Zay. Alefa ihany. Vavaha amin'izay ary tsika. Samia mivavaka amin'izay. Oh, misaotra Tompo. Misaotra Fanahy Masina. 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 Midina ianao. Midina ny Fanahy Masina. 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 Midina ny afo. Midina ny afo. Midina ny afo. Rasamarabakaras. Vao mikasika anao ity lamba ity, misy hery, misy hery. Mosara, fiaron'akanjon'ny Apôstôly sy mosara nentina, natao tamin'ny marary dia sitrana. Satria manam-pinoana ilay olona, Baeolosomktavasa. Vavaha, vavaha ianao. Vao mikasika anao fotsiny ity. Za mino fa vao mikasika anao ity fitafiana ity. Baolos. Misaotra Tompo. Misaotra Tompo. Tsapao ny aretinao. Oscar. Tsapao ny aretinao. Tsapao ny aretinao. Tsapao amin'izao fotoana izao. Nanana finoana ianao dia voarainao ny fanasitranana. Alefa izay nandray fanasitranana atsangano ny tanany. Alefa ihany. Alefa ihany. Jerenareo ireo an. Jereo ireo nandray fanasitranana ireo. Jereo. Raha nandray ireo, raha nandray ireo dia mandray ianao. Raha nandray ireo dia mandray ianao. Mikara aty. Mikara haingana. Mikara le nanangan-tanana teo leo. Mikara haingana. Miakatra. Miakatra aty haingana ny jiovavim-belona. Haingana. Mikara. Mikara aty. Mikara aty. Mikara aty le le nanay fanasitranana. Dia nareo a, rehetra rehetra mbola tsy nandray teo dia angaviako manatona aty. Oh lasa. Fa raha nandray ireo dia mandray ianao. Mandray ianao. Lasa apetso ny faritra maranao ny tananao. Miala ny fanahin'ny tsy finoana rehetra. Didina ny fisalasalana. Sitrana amin'ny anaran'i Jesosy. Midina ny afo. Midina ny afo. Midina ny afo. Roahana ny fanahy fisalasalana. Roahana amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra Tompo. Misaotra Tompo. Misaotra Tompo. Misaotra Tompo. Mandehana. Mandehana miverina eny an-toerana misy anao. Tonga eny ianao an, dia handray fanasitrana any koa. Verena moramora. Verena moramora eny an-toerana misy anao. Lasa. Oh, lasa. Misaotra Tompo. Izay manana olana rehetra hoe mitsangàna eny an-toerana misy azy, olana ara-tokantrano, olana ara-bola, haingana, haingana fa efa mandiky hifarana ny fotoanantsika. Apetraho ny fonao ny tananao tompoko ô. Apetraho ny fonao. Nareo izay manaraka ihany koa, manaraka an'ilay fandaharana. Fanahy Masina midina ianao, mihetsika miaraka amin'ny afo, ka izay olana rehetra eo amin'ny fiainan'ireto olona ireto, ianao no nanasitrana ny olana ara-panambadiana, ny olana amin'ny tokantrano, ny olana amin'ny ara-bola, ny olana amin'ny asa, na karazana inona na karazana inona, amin'ny anaran'i Jesosy, raisina izany. Raisina izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Nareo nitsangan-dreo hoe mihazakazana aty le mahatsapa hoe misy afo midina ao aminy mamay be. Haingana, mihazakazaka aty. Haingana, mihazakazaha, mihazakazaka. Zay. Eo ihany. Ny anaran'i Jesosy. Misaotra ny amin'ny fahagagana lehibe izay nataonao tamin'ity ravehivavy ity. Amen. Amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra ny amin'ny fahagagana lehibe nataonao tamin'ity rahalahy ity. Misaotra Tompo. Amen. Amin'ny anaran'i Jesosy, misaotra ny amin'ny fahagagana lehibe nataonao tamin'ity ravehivavy ity. Misaotra, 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 misaotra Tompo. Anaran'i Jesosy. Misaotra amin'ny fahagagana lehibe. Alors, sambo, alors, sambo. Misaotra Tompo. Voahilikilika, voahilikilika. Paolas! Misaotra Tompo. Anaran'i Jesosy. Amen. Misaotra fidinan'ny hery ny Fanahy Masina ato. Misaotra ny fidinan'ny hery ny Fanahy Masina. Amen. Misaotra Tompo. Misaotra. Misaotra. Ny anaran'i Jesosy. Amen. Olas. Sandrato hoe ny tananao tompoko e e sandrato kely ny tananao Jesosy o N'inon'inona ve zavatra ataonao dia mandamoka Tady ho tratran'ny famoizam-po ianao Fa androany ny Fanahy Masina hidina ao aminao Midina ao aminao ny afo Midina ao aminao ny afo Ary hivoaka ao aminao ilay famoizam-po. Hivoaka ilay famoizam-po. Sao anaran'i Jesosy. Ny andronao manomboka izao tsy ho amin'ny-dranomaso intsony. Misaotra Tompo. Misaotra Tompo. Misaotra Tompo. Misaotra Tompo. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Voilà, sitrana. Matanjaka ity zaza ity. Mitombo ity zaza ity. Mitombo ny fahasalamana ity zaza ity. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Tsy mitoetra intsony. Foana. Fanilikilihana. Tsy mitoetra intsony. Misaotra. Loana tsy miverina aminy intsony. Mipetrahantsika, voatahy ianao. Ambarako fa voatahy ianao. Ambarako amin'ny anaran'i Jesosy fa voatahy ianao. Ambarako amin'ny anaran'i Jesosy fa voatahy ianao. Amen. Tsotra, fijoroana vavolombelona. Izao ny aretiko, sitrana ohatran'izao. Amen. Voninahitra ho an'ny Tompo ny joko vavolombelona moa izany fa tao anatin'ilay toriteny moa naharary be ny nifiko efa hatramin'ny maraina iny dia tao anatin'ilay toriteny teo moa izany tao anatin'ilay vavaka nataon'ny mpanompon'Andriamanitra teo dia voninahitra ho an'i Jesosy fa nitsahatra izany ilay nanaikitra be tao amin'ny ila-tavako tao. Voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Misy mavesabesatra foana tao anatin'ny foko tao tompoko dia nony nantsoina teto ahako hoe marary dia henoko hoe maivamaivana be sitrana ahy satria ohatry ny nanananana olana be izay tany an-tokantrano. Eny tompoko. Misaotra Jesosy. Oh la sala. Voninahitra ho an'i Jesosy ny hijoroako vavolombelona. Efa roa volana aho izay narary ny vavoniko ny fisehony a, isaky ny avy misakafo dia maloloy dia misy fotoana tena mandoa foana isaky ny avy misakafo dia tapa-bolana izay aho tena nanaintaina be ny vavoniko a, dia izao ilay izy tsy henoko intsony. Afaka mihinana atsy amin'ny buvette atsy a! Amen. Ataovy mafy le tehaka fa tsy olona nomentsika voninahitra fa Andriamanitra. Voninahitra ho an'ny Tompo aho nijoroako vavolombelona fa za zany nanomboka tamin'ny omaly tena nanavy tena hoe marary tena ohatrany hoe reraka be zany dia isaorako an'ny Tompo fa tao anatin'ilay toriteny teo aho dia ohatrany nisy zavatra niongotra zany taty anatiko dia avy eo indray an dia avy eo indray ilay nantsoin'ny pasitera nankaty aloha tety teo dia niroso teo aloha teo aho dia ohatrany hoe nilatsaka tamiko ny Fanahy Masina dia za mitondra tôbila Dia ohatran'ny misy zavatra mampikipy ny masoko ohatran'ny hoe te hatory be zany foana zany mitondra tôbila roa andro angamba zay no nahazo an'izay. Dia tao anatin'le nantsoin'i pasitera teo aho dia nilatsaka tamiko ny Fanahy Masina dia ohatran'ny hoe zavatra mainty be niala tao anatin'ny masoko tao aho. Dia voninahitra ho an'ny Tompo. Voninahitr' Andriamanitra zany toroako vavolombelona. Na zany dia tension zany. Izy io zany dia tamin'ny teo tapa-bolana teo zany dia teo amin'ny quinze neuf teo ilay izy notsapaina dia tena nitsirepirepy mihitsy aho. Dia ity havia ity no tena narary be tena nampijaly anahy. Dia ohatran'ny omaly aho zany niondrika dia ohatran'ny nandravindravina maso dia teo koa dia ity taty narary be zany taty. Dia anatin'ilay nijoro teto dia nataon'i Pasitera ilay nandray ilay casque nandalo teo amiko ilay palitao a, dia tena nahatsapa hery dia izao tena tsy marary intsony aty, tsy marary intsony aty fa tena afaka. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Ho an'i Jesosy ihany ny voninahitra. Niala tany an-trano aho dia tena narary be ny lohako. Dia vao nanomboka niditra teto amin'ity fiangonana ity aho dia nahatsapa fanasitranana aho. Tsy taka ny hidirany teto ny voahany. Eny tompoko. Voninahitra ho an'Andriamanitra no ijoroako vavolombelona eto fa nandritra ny telo andro izay ny lohako marary be foana dia ohatran'ny hoe misy zavatra mifampisintosintona izany ao amin'ny lohako ao dia isaorako an'Andriamanitra fa tamin'ilay vavaka natao pasitera teo dia sitrana tanteraka. Ataovy mafy le tehaka ho an'ilay mpanasitrana a! Amen! Voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany hijoroako vavolombelona eto. Za zany nandritra ny herinandro dia vao miondrika ohatr'izao aho dia tena mazefatra be ny lohako dia fanina foana dia teo hozy pasitera hoe tsapao ny aretinao dia tsapako fa tena sitrana amin'izao fotoana izao misaotra an'i Jesosy. Voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany ny hijoroako vavolombelona eto. Fa sempotra aho alohan'ny hialako tany an-trano dia rehefa tonga tato aho tao anatin'ny toriteny dia henoko nitsahatra izany. Niala mihitsy ilay izy tao anatin'ny toriteny? Ie, sempotra be aho dia henoko teo anatin'ny fivavahana dia henoko mitony ilay izy. Tsy hiverenan'izany intsony ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Voninahitra moa dia an'Andriamanitra irery ihany. Za moa izany ny anton-diako teto hoe hitondra an'ity zanako ity fa izy ity izany ohatran'ny hoe rehefa vao mihinan-kanina dia mandoa dia hitondra an'azy izany no tena anton-diako. Dia resy lahatra aho moa fa za no tratran'ny Tompo teo aho satria nisy nazevadrefatra ihany koa tamin'ity sandriko ity aho dia voninahitra ho an'Andriamanitra fa maivana tanteraka aho izao. Tehaka mafy ho an'ny Tompontsika e! Tsy hiverenana ny tany intsony. Aa. Za moa zany ny antony hijoroa vavolombelona dia za zany miakatra be ny tension-ako, dia isaky ny mankany amin'ny dokotera dia miha vao miha miakatra be foana dia seza diso foana, dia zao nefa raha vao tonga teto amin'ity fiangonana ity za dia mivavaka satria Marary aho zany lohako teo zao narary be dia vao nandray ny herin'Andriamanitra tonga teto aloha teto dia tonga dia sitrana aho zao. Mitehaka mafy ho an'ny Tompontsika tompoko. Amen. Aleo ary tsika hivavaka hisaotra an'Andriamanitra ny amin'izay rehetra rehetra izay. Jesosy irery ihany ny mpanasitrana. Nanasitrana amin'ny lafiny maro mihitsy Jesosy androany. Ary izaho milaza aminao Fa itsika rehetra izay tonga teto ka nanam-pinoana, tsy tahaka ny nivoahanao teo ny, tsy tahaka ny nidinanao eto ny nivoahanao. Tsy niala maina ianao. Teneno hoe tsy niala maina. Tsy niala maina. Tsy niala maina. Tsy niala maina. Amen. Manana Tompo fa manana Niova ny fiainako Tompo tao aminao Tsy nandeha ny naorana ndray anao Tsy ho toy izao ny fiainako raha toa tsy tao aminao. Hamafiso amin'ny alalan'ny finoana aza ny hira fiderana izany. Tena sambatra ianao manana an'i Jesosy. Afaka ianao, sitrana ianao, isaoro Tompo androany. Misaotra Jesosy. Nanova ny fiainanay tokoa ianao. Manana izay manana anao Jesosy. Lazao hoe tsy toy izao mihitsy ny fiainanao raha tsy tao amin'i Jesosy. Tsy ho toy izao ny fiainako raha toa tsy tao aminao. Tsy ho toy izao ny fiainako raha toa tsy tao aminao. Omeo voninahitra amin'ny alalan'ny teha-tanana sy horakoram-pifaliana Jesosy. Atao mafy aza ny voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany. Aleloia! Inoako fa tena nahery tsika tao anatin'izay toriteny izay a, ary tena nandray ihany koa ianao ka tena tanteraka tokoa ilay teny teto hoe tsy tahaka ny nidiranao teto sy nivoahanao. Ka marika izany dia andao tsika mbola hitia-tanana mafy ho an'Andriamanitra. Ilay fitiavan-tanana mafy ataonao dia maneho fankasitrahana ny amin'ny fahasoavana noraisinao teto amin'ity toerana ity. Ka manasa anao ary aho hitsangana, andao tsika hifaly, hankasitraka, hidera an'Andriamanitra noho ny soa nataony antsika teo, ary tena hoe ataovy amin'ny fonao rehetra mihitsy ny fiderana izay nataonao, izay ataonao amin'izao ora sy fotoana izao, fa mino aho fa mbola hiasa mihoatra noho ny teo indray Andriamanitra. Hidera an'Andriamanitra isika dia ao anatin'ny fiderana, raha mbola misy mavesabesatra ny anatinao ary dia mbola ho afaka satria eo Jesosy androany. Ndao tsika hisaotra sy hanome voninahitra an'Azy. Eo ary Tompo. Misaotra anao Andriamanitra Ray Tsitoha. Misaotra anao, misaotra anao Andriamanitra Ray Tsitoha. Misaotra anao. Misaotra anao amin'ny fahasoavanao. Misaotra anao, misaotra anao amin'ny fahasoavanao. Misaotra anao. Misaotra anao noho ny fitahianao. Misaotra anao, misaotra anao noho ny fitahianao. Misaotra anao. Misaotra anao noho ny famindram-ponao. Misaotra anao, misaotra anao noho ny famindram-ponao. Misaotra anao. Misaotra anao noho ny fitiavanao. Misaotra anao, misaotra anao noho ny fitiavanao. Misaotra anao. Misaotra anao noho ny famindram-ponao. Misaotra anao. Misaotra anao za. Ay ay ay, saotra anao noho ny fitiavanao. Saotra anao, Saotra anao saotra za. anao noho ny fitiavanao. Saotra anao, Saotra anao noho ny fitahianao. saotra anao, saotra anao noho ny fitahianao. Saotra anao, Saotra anao noho ny famindram-ponao. saotra anao, saotra anao noho ny famindram-ponao. Saotra anao. Alléluia. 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 Un, deux, on y va. Misaotra anao Andriamanitra Ray Tsitoha. Misaotra anao, misaotra anao Andriamanitra Ray Tsitoha. Misaotra anao, Ay ay ay, misaotra anao noho ny fahasoavanao. misaotra anao, misaotra anao noho ny fahasoavanao. Misaotra anao, Tsy maintsy mandresy aho fa miaraka amin'i Jesosy. tsy maintsy mandresy aho, tsy maintsy mandresy aho fa miaraka amin'i Jesosy. Tsy maintsy mandresy aho. Tsy maintsy tahina fa miaraka amin'i Jesosy. Tsy maintsy tahina, tsy maintsy tahina fa miaraka amin'i Jesosy. Tsy maintsy tahina. Misaotra anao Andriamanitra Ray Tsitoha. Misaotra anao, Misaotra anao za. misaotra anao, Misaotra anao noho ny fahasoavanao. misaotra anao, Misaotra anao za. misaotra anao. Dia tanana ho an'i Jesosy, dia asio horakoram-pifaliana ho an'i Jesosy. Dia mafy ihany voninahitra ho an'i Jesosy ny fiakanao. Mbola misy tehaka mafy noho izany any aminao. Ary mbola misy horakoram-pifaliana feno fankasitrahana any aminao. Alléluia! Alléluia! Matoky aho aho fa tena nahery ianao teto amin'ity fotoam-bavaka ity a. Dia melohan'ny ravatsika nefa dia manamafy ny fi- ny filazana izay efa noentin'ny mpanompon'Andriamanitra teto a, ny amin'ny fitondrantsika amin'ny heriny inona hoe ilay asa sosialy? Alléluia! Mino aho fa tsy fitadidiana fotsiny no ataon'ny Tompo any aminao fa tena hitondra mihitsy ianao amin'ny lahady. Amen! Ndao tsika mbola hiteha-tanana ho an'Andriamanitra fa tena fotoana feno fahasoavana ity androany ity an! Nefa nanomboka tamin'ny vavaka isika dia andao ho faranantsika amin'ny alalan'ny vavaka. Dia asandrato ary ny tananao dia hofaifay ho an'ny Fanahy Masina satria Izy no nanomba ny zavatra rehetra teto a! Raha tsika nandray an'ireny fahasoavana teto, ny Fanahy Masina no nanatanteraka ny action rehetra teto a! Dia mendrika nomena Azy irery ihany ny fankasitrahana sy ny saotra, ny dera ho Anao irery ihany izany Fanahy Masina ny amin'izao fotoana izao satria izahay a! Dia tsy afaka nanao niniana mihitsy raha tsy niasa teto ianao. Ary androany Fanahy Masina dia tena hoe te hankasitraka amin'ny fonay rehetra mihitsy izay satria manao zava-baovao foana ianao ary tena hoe manankarena an'izany tokoa ianao satria tena marina sy matoky tokoa ianao Andriamanitra Raiko tsara indrindra. Misaotra ny amin'ny zavatra rehetra noraisinay teto. Misaotra ny amin'ny zavatra zavatra norenesinay rehetra teto tamin'ny alalan'ny mpanomponao. Fa matoky izahay fa isaky ny fotoana andehananay amin'ny fotoam-bavaka eto amin'ity toerana ity Dia tena feno ny finoana ato anatinay ary tena hirehatra fa eto ianao sy ny tananao mahery ary manao zava-baovao tsy takatry ny saina mandrakariva ianao satria ianao ilay Tompon'ny fahagagana. Andeha haterina anao Jesosy ny haja sy ny saotra ary ny dera sy ny voninahitra mandrakizay mandrakizay ary izahay kosa hiary hiteny mafy hoe Amen. Samia tahin'ny Tompo tsika rehetra.